Raikitra indray ikala Jejo ô! Jerenareo indray fa ato indray ikala Jejo ô! Fariparitana indray aloha ny tarehy fa maninona no ampiana an'iny faritra ohatr'izao iny a, dia mba tiana ho lavalava ny tarehy, izay no dikan'ilay izy. Tiako izao mba ho lavalava ohatr'izao izany ny tarehiko a, satria izy teo somary boribory a, dia ny ato amin'ny orona ampiana faritra kely ohatr'izao amin'izay mba somary lava orona ndry. Dia diovina amin'izay ilay izy avy eo, kosehina amin'izay. Afaka ataonareo borosy a, afaka atao amin'ny tanana ihany koa izay itiavanareo anazy fa ny anahako dia ataoko amin'ny tanana. Hitanareo? Tsy hitanareo niova ve izao ny tarehiko amin'izao? Dia hanao pomety indray zahako. Hitanareo, jerenareo, tsy hitanareo ohatran'ny mba ohatran'ny niova ve izao ilay tarehiko nisy an'ilay pomety teo. Dia atambatra amin'ilay eto ambany ilay izy avy eo satria hafa kokoa ilay teto ambany. Hitanareo izao? Io izao efa niova ny hoditra. Ilay menamena dia miampy an'ilay somary loko matroka teo ambany dia ohatr'izao ny fiovany. Hitanareo izao? Izao ange ilay maquillage izao e. Ataontsika indray ny ilany ary. Eto amin'ny ambony no atao dia somary mihidinkidina dia atambatra amin'ilay etsy ambany dia Zay. Hitanareo zao lasa mandimandina ny tarehiko. Zao ilay mampiavaka ny atao hoe fond de teint. Dia ahosotra aty amin'ny tarehy sy ampidinina ary amin'ny tenda ihany koa ilay izy dia mba atao mitovitovy. Raikitra indray ny famaritana volomaso. Amin'izay itiavanareo anazy tsisy olana mihitsy. Ny ahy zao ohatr'izao no tiako, dia izay itiavanareo anazy, za koa moa ohatran'ny tsy dia manana volomaso betsaka fa ohatr'izao no hamarotako anazy aloha amin'ny voalohany dia izay vao atao manaraka ilay eto akaiky, lasa marevaka loatra izy izany, lasa matevina be ilay ao amin'ny ilany fa tsisy olana io e. Reglentsika io rehefa avy eo. Izay aloha vita fa hiova lalana indray tsika. Eto ambany volomaso eto aho mamaritra an'ilay izy. Tsara ampiana kely an'ilay ohatran'izao mba hamaritra tsara anazy izany. Somary nampiako hanina kely aloha satria tsy inona amin'izay mba somary etikety kokoa ilay trace-n'ilay volomaso. Ah, io fa tsy mety. Mamaritra volomaso. Somary ampiana kely ohatran'izao ilay eto ambany volomaso dia amin'izay mba miavaka tsara ilay izy. Somary atao moramora ilay izy kipy izao. Hitanareo ohatran'izao. Izay aloha. Eto ambony koa ohatran'izay. Fanakonana ilay volomaso teo aloha. Ahoana ny fahitanareo anazy? Tsy hitanareo mety amin'izay ve izao ilay fanoritako an'ilay volomaso? Hum, efa manomboka mahay aho io an! Mbola tsy dia mahay tsara fa somary mahay kely fotsiny. Loranjy indray ny ato aloha e. Mampiasa borosy kely aho aloha an, dia ho jereko hoe mety ve ilay, tsara ve ilay amin'ny borosy mihoatra amin'ilay atao amin'ny tanana. Hitanareo izao. Tianareo sa tsy tianareo? Rehefa tsy tiana dia soraty hoe tsy tiako, dia rehefa tiana dia teneno hoe tiako. Dia ho asorantsika indray ny ilany. Ataontsika loranjy ihany. Ka aloha atao amin'ny tanana aloha amin'ito voalohany ito an. Nampiako an'ilay somary loranjy eto amin'ny ilany. Dia inona koa no tianareo? Ampiako mangirana eto amin'ny aloha eto. Tsara sa ratsy? Nareo iny? Ary aoriana izany ilay oranjy a, dia ato aoriana mangirana. Dia ahoana? Misy mampiavaka an'azy ihany ve sa hoe aa? Toa mitovy ihany izany an! Efa nampiako eto amin'ny ilany an, dia ahoana ny fahitanareo an'azy, mangirana sa tsy mangirana ô? Miavaka amin'izay izy izao. Izay. Somary tsy dia mitovy izy izao, miavakavaka kokoa an. Hanao be molotra izaho androany. Dia ilay aty ivelany no faritana. Rehefa te ho be molotra ndry aho dia ivelany no faritana. Ndry ohatran'izao. Hitanareo fa lasa be molotra aho izao. Ka aloha faritana moramora. Tsara sa ratsy? Somary bebe molotra aho izao eto androany. Tsy maninona io fa izao angamba no mety tsara ohatra. Tianareo sa tsy tianareo? Lasa momota kely za. Sa momota be? Izay indray aloha ny androany zareo fa mankasitraka anareo manaraka fandaharana isan'andro dia tsy maintsy misy foana ny vaovao.